Sotrany iray amin'ny alalana Jesosy tsika omena izao fotoana izao indray afaka iain'ny teniny. Teniny dia mofinaina. Ny teniny dia efa nilitongotra sy fanazavana ny lalana. Ao anatiny izao miomana eona amin'Andriamanitra ao izao. Tsy mitsahatra izay no mikika mafy ary manambara hoe miomana fa ho avy ne Jesosy eny amin'irao lanitra. Ho avy Jesosy eny amin'irao lanitra. Movonina ve ianao? Sao dia variana amin'izao fiainana izao? Sao dia variana amin'ny eto tany? Fa Jesosy ho avy, omaniny amin'ny mandrakizay, miomana eona amin'Andriamanitra ao. Fa ho avy Jesosy, ho avy Jesosy. Izay efa vonona dia aoka tena hitoetra amin'izany fahavononana izany, izay mbola tsy vonona ataovy izay hahavononana tanteraka. Fa amin'ity androany ity, fanontaniana mipetraka aminao dia izao, efa voasoratra any amin'ny boky ny fiainana ve ny anaranao? Efa voasoratra amin'ny boky ny fiainana ve ny anaranao? Izay tsy hitaonanao hisoratra any amin'ny boky na tokom-pivavahana eto tany. Zay tsy hitaonanao hisoratra amin'ny boky izay mety hoe zavatra eto tany, ary zay koa tsy manana zavatra eto tany sy zavatra fanorenana sy rafitra apetrakay. Fa zay hitaonanao hoe ataovy izay voasoratra ny anaranao amin'ny boky ny lanitra. Fa raha vao tsy voasoratra ao amin'ny boky ny lanitra, ao amin'ny boky ny fiainana ny anaranao, dia malahelo milaza aminao fa hoany amin'ilay farihy mirehitra avy solofara. Tsy fampitahorana zany, fa zany ny fahamarinana. Aleo tsy safosafona ntsony izy ity, tsy lambolambona ntsony izy ity, tsy ho tambatambazina sy rotsyrotsiana amin'ny zavatra mandalo fotsiny. Fa tena te hiteny aminao ahako, ray aman-dreny, zoky, zandry, rahalahy, ranabavy, namana, amin'izao tsika amin'ny teny izao. Misoratra any boky ny fiainana ve ny anaranao? Misoratra any boky ny fiainana ve ny anaranao? Zany ny tena fanontaniana goavana mila ilana valiny. Fa ho avy ny fotoana, hoy ny voasoratra any amin'ny apokalipsy any hoe ho sokafana ny boky, dia raha nisy tsy hita voasoratra ao amin'ny boky ny fiainana ozy izy, dia natsipy tany amin'ny farihy mirehitra afo izy. Ny farihy mirehitra afo tady tio, Matthieu 5:20, dia tsy natokana ho an'ny olombelona velively, fa natokana ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Matthieu 5:20. Hitantsika amin'ny soratra eo ambany eo ihany ny andininy. Fa izao, noho ny amafaikatoky ny olona, noho ny fiodonan'ny olona amin'ny atson'Andriamanitra, noho ny fanitsakitsahan'ny olona ny famonjena nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, ary noho ny fitiavan'ny olona n'izao tontolo izao sy ny fahafinaretan'izao tontolo izao, ny filan'ny nofo ny fijangajangana, dia Andriamanitra marina, toetra an'Andriamanitra zay, dia lasa makany amin'ny fahaverezana ny olona noho ny tsy fanekeny. Zay toetra an'Andriamanitra zay. Aza adinono zay, Andriamanitra marina, Andriamanitra rariny, tiany rariny. Andriamanitra fitiavana izy, fa Andriamanitra marina, Andriamanitra tiany rariny ihany koa. Namako, aiza no hisy ianao raha ho avy ny fotoana tongavan'i Jesosy eny amin'irao ny lanitra? Aiza no hisy ianao raha amin'ity an'io ity no esorina aminao ny ainao? Fa tsisy tompon'ny aina ny antsika, tsisy tompon'ny aintsika, tsisy tompon'ny rehefa avy eo tsika, ny afaka fiefakadiny, ny afaka rapitso sy ny hoavy. Hoy ny ao amin'ny Jakoba, ny apôstôly Jakoba dia niteny hoe ianareo izay miteny hoe rapitso zay dia andeha ariananina, dia anao an'izao, dia anao an'izao, dia anao an'izao, dia anao an'izao. Dia hoy izy Jakoba hoe ratsy zany ataonareo zany, ratsy zany fireharianareo zany. Fa raha ny tsara hozy izy dia alao manao hoe raha sitrapony ray, dia anao an'izao zay, dia anao an'izao zay, dia anao an'izao zay. Misy tantara anankiray ao amin'ny filazantsara ao. Ny tanin'ilay lehilahy anankiray hozy izy dia nahavokatra be, ary tena nahavokatra be, feno. Ary rehefa navokatra be dia tsy atonona ntsony ny fitehirizana. Ary rehefa tsy atonona ny fitehirizana dia hoe zao no andeha ho ataoko, zao no andeha ho ataoko, hitariko ity. Ary rehefa hitariko ity trano ity dia aprimiko amin'izay izy, nitary ny ara le trano. Rehefa vao hitatra ny trano vita ny trano, laminy ity, apetrako amin'izay ny entana sy ny sakafo sy ny rehetrarehetra. Dia hoy ny ray ilay mpahefa ny zavatra rehetrarehetra, ry adala, anio alina no esorina aminao ny fanahinao, ho aiza no aorianao rehetrarehetra. Dia toky izany ozy izy, hoy Jesosy, izay rehetrarehetra manan-karenany amin'ny tenany ihany, fa tsy manan-karenany amin'Andriamanitra. Ny filazantsara toriana aminao dia tsy ny filazantsara ny tany. Any amin'ny Luka any koa dia miteny Jesosy hoe izay nankatoy ity teniko ity ozy izy dia hoarina amin'ny olona izay nanatsaina ka tena niady lava ka lalina ary nahita vato avy eo, ary rehefa nahita vato izy dia nanorina ny trano teo.
ary rehefa tonga ny tafiditra, tonga ny safodrano, tonga ny rivotra, tonga ny orana, tsy niosina izy satria niorona teo amin'ny hazo fijaliana, niorona teo amin'ny vatolampy dia Jesosy Kristy zany. Toriko aminao zany, ny tory teny ambarako aminao, ny filazantsara ambarako aminao dia ny amin'ny fiainana mandrakizay, fiainana mandrakizay. Fa nisy ozy Jesosy avy eo le nanao ny tranony, nanorona azy tambonin'ny tany. Filazantsara zany dia eto misy filazantsara ny lanitra sy ny filazantsara ny tany. Toriko aminao amin'izao fotoana izao ny filazantsara ny lanitra. Moa ve ianao ao amin'ny boky ny fiainana ve ny anaranao? Moa ao amin'ny boky ny fiainana ve ny anaranao? Averiko ihany fa tany aloha kely teo le niteneniko hoe raha amin'izao fotoana ialanao eto amin'ity zao tontolo izao ity, aiza moa nisy ianao? Aiza no isy ianao? Any amin'ny mandrakizay ianao no anontaniako anao. Fa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe napetraka Andriamanitra ao am-pon'ny olona ny amin'ny fisainana any amin'ny mandrakizay. Hevery ny amin'ny mandrakizay ianao. Sao dia verinao fa vitavita mora, vitavita foana ny fiainana, fa raha tsy tafahavana amin'i Jesosy ianao dia tsy ho tafiditra ao amin'ny lanitra. Dia resika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Exodosy toko faharoa amby telopolo. Toko faharoa amby telopolo dia ny andininy fahatelo amby telopolo. Exodosy toko faharoa amby telopolo ny andininy faharaiky amby telopolo. Ary Mosesy dia niverina ho ao amin'i Jehovah ka nanao hoe indrisy, efa nanao fahotana lehibe ty fireneny ity ka efa nanao andriamam-bolamena ho azy, ary ankehitriny enganeka hamela ny fahotana ianao. Fa raha tsy zany, mifona aminao aho, vonoy ao amin'ny bokinao izay nosoratanao ny anarako. Tanareo any amin'ny Exodosy dia efa milaza hoe misy boky ane any, misy boky any. Ary tena eto aloha zany ao anaty fon'ny teny kely ny fitiava Mosesy ny vahoaka hoe aleo reo olonareo vonjena fa ny anarako vonoitsy ao amin'ilay boky. Dia vakio ny ao amin'ny andininy fahatelo amby telopolo. Fa hoy Jehovah tamin'i Mosesy, na iza nanota tamiko dia ho vonoko ny anarany eo amin'ny bokiko. Vakio tsara zany na iza nanota tamiko dia ho vonoko ny anarany eo amin'ny bokiko. Zany hoe ho vonoko zany, ny vonoko zany dia efa nisoratra zany, efa voasoratra fa afaka vonoana. Mbola resantsika iny rehefa avy eo, fa mbola hiteny aminao manokana le mbola tsy mahazo antoka aloha ahako hoe misy boky ane ka ho vakiana, ho soratany ary ho jerena hoe ao ve ny anaranao sa tsy. Malakia toko fahatelo vakitsika ihany koa. Malakia toko fahatelo andininy fahaenina amby folo. Malakia toko fahatelo andininy fahaenina amby folo dia hoy ny voasoratra, ary tamin'izany izay natahotra an' Jehovah dia samy niresaka tamin'ny namany avy, ary Jehovah niaino ka nandray izany, ary nisy boky nosoratana teo anatrehany ho fahatsiarovana izay matahotra an' Jehovah sy mihevitra ny anarany. Nisy boky ozy izy nosoratana teo anatrehany ho fahatsiarovana izay rehetra matahotra an' Jehovah sy mihevitra ny anarany. Amin'ity androany ity, matahotra an' Jehovah ve ianao? Ny matahotra an' Jehovah dia mibebaka miala amin'ny fahotana, satria Andriamanitra dia afo mandoro. Any amin'ny Hebreo any, Andriamanitra dia afo mandoro, zavatra matahotra no ho azo ny tanan'Andriamanitra velona. Andriamanitra tsy azo vazivaziana izay nafafin'ny olona notsinjaina. Amin'ity androany ity mametram-panontaniana aminao ahako. Voasoratra any amin'ny boky ny fiainana ve ny anaranao? Voasoratra any amin'ny boky ny fiainana ve ny anaranao? Fa izay voasoratra any dia ny olona matahotra an' Jehovah sy mihevitra ny anarany. Mihevitra ny anarany ve ianao? Amin'ity androany ity, hoy ny tenin'Andriamanitra izay nanota ozy izy dia ho vonoko, tsy ho amin'ny boky ny fiainana ny anarany. Inona zany ny olana mahatonga ny anaranao tsy ho amin'ny boky ny fiainana dia ny fahotana. Ary ny fahotana voalohany indrindra dia ny fandavanao ny famonjena nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Hodianao fanina, maminao zao tontolo zao, mbola ao anatin'ny fitiava-karena maloto, mbola ao anatin'ny kolikoly, mbola ao anatin'ny fijangajangana, mbola ao anatin'ny fanalanjaza, mbola ao anatin'ny fialonana, ao anatin'ny tsy fitiavana, mila esorina daholo zany rehetrarehetra zany. Fa zany le fahotana, ary ny vahaolana amin'izany dia Jesosy nombona teo amin'ny hazo fijaliana. Jesosy nombona tamin'ny hazo fijaliana. Tsisy hitondra fiainanao anao zao zavatra rehetra zao afa-tsy Jesosy. Tsy hitondra fiainanao anao ny antoko-pivavahana
averiko zay tsy hitondra fiainana anao ny fombafomba mpivavahana tsy hitondra fiainanao anao ny asa fanompona tsy hitondra fiainanao anao ny fihetsiketsehana maro isan-karazany fa nitondra fiainanao anao dia niaonanao amin'ilay tena fiainana dia Jesosy Kristy zany. Jesosy Kristy ilay tena fiainana. Tafahoana aminy ve ianao? Fa rehefa mihaona aminy ianao dia tena afohinao ny fahotana, afohinao tanteraka ny fahotana, ielanao ny faharatsiana rehetra. Ao amin'ny boky ny fiainana ve ny anaranao? Fa mbola fotoana zao afaka noratana an'izany raha mbola tsy ao. Mety ao amin'ny boky ny sampana ny anaranao, mety ao amin'ny boky ny fikambanana ny anaranao, mety sampana dimy misy ny anaranao daholo, fa tsy midika izany hoe any amin'ny boky ny fiainana ny anaranao. Raha mbola misy fahotana ao anatinao, fijangajangana, fankahalam-badin'olona, kolikoly, fankahalana, tsy fitiavana, fiatsaram-belatsia, dia tsy miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ny ota no melohan'i Jesosy, fa ny mpanota tiany Jesosy. Tiany Jesosy ahako, ary tiako ihany koa ianao matoa amin'ny zaran'izao afatra izao, maika izao afatra izao. Ny atafiditra anao amin'ny boky ny fiainana no etaeta lalina Jesosy ary ny etaeta anay. Ny asoratra ny anaranao amin'ny boky ny fiainana no etaeta lalina ao aminay, ao amin'ny Jesosy ihany koa. Mbola miantso izy amin'ity androany ity. Anio raha iain'ny feony ianao, aza manamafy ny fonao. Fa raha iain'ny feony ianao dia ekeo izy. Avitsoro ny fahotana, avitsoro ny fisakaizana ratsy amin'izao tontolo izao, avitsory ny zavatra rehetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, dia maneke an Jesosy. Any amin'ny Deutéronomie dia milaza izy hoe miantso ny lanitra sy ny tany ao androany ho vavolombelona, fa efa napetrako teo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana, ny fitahiana sy ny fanozonana. Mifidiana ny fiainana dia ho velona ianao. Mifidiana an Jesosy dia ho velona ianao. Jesosy no mila fidinao. Inona nataon Jesosy? Nanaiky ny vonoana atao amin'ny hazo fijaliana izy, nanaiky ny kapohana izy, nanaiky ny ratraina izy, tsisy endrika namatara anazy intsony. Satria izy niatoka anao, satria izy nitondra ny fahotanao ray manontolo, ary nisitraka Andriamanitra nitoetra tao aminy ny fahatezenan'Andriamanitra rehetra. Nafoiny mihitsy Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, ary rehefa nafoiny Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, maizina ny tany aman-danitra, ary nikika Jesosy hoe ray, nahoana ianao no mahafoy ahy? Nafony ny ray mihitsy izy noho ny fitiavany ianao. Ka ianao ve afoy azy? Ianao ve mbola andeha amin'ny filanonofo, andeha amin'ny fijangajangana, andeha amin'ny fitiavana an'izao tontolo izao, andeha amin'ny kolikoly, andeha amin'ny alatra, andeha amin'ny osoka, andeha amin'ny sandoka rehetrarehetra? Mety lamina ny fiainanao izy ianao raha manao an'izany ianao eto tany, fa anahoana ny mandrakizay ianao? Anahoana ny mandrakizay ianao? Fa Andriamanitra tsy azo vazivaziana fa izay nafafin'ny olona nojinjaina. Mampalahelo ny zavatra misy eto amin'ny firenena fa lasa kolotsaina ny kolikoly. Rehefa manao kolikoly vao afaka, manao kolikoly vao mavita zavatra, ary lasa kolotsaina ny kolikoly. Mila fibebahana, mila fialana amin'ny fahotana, mila fialana amin'ny faharatsiana. Fa zany no halan'Andriamanitra. Halan'Andriamanitra mizana mandainga. Mizana mandainga zany hoe rehefa tokony mizana zavatra raikilao, tsy tena raikilao fa pokatiny ao anatiny ao amin'ilay mizana. Halan'Andriamanitra ny fandaingana ho anao, lazaiko aminao zany. Ohatra ianao mivarotra ronono, ataonao mitapoka rano, efa rano ny tapaka ilay tavoahangy, ny tapany avy eo ronono. Zany ke zavatra tsy mety daholo ary tsy mahatafavoaka, tsy mahatafity zany. Ny tantely lazaina fa tantely pur, nefa mifangaro siramamy, mifangaro rano. Zany rehetrarehetra zany mila ialana daholy. Fa mahatonga ny anarana tsy ho any amin'ny boky ny fiainana. Ny taratasy ahodina, amboarina, ahena zay sifra rehetrarehetra ao, fa tsy dia tokony ho marina no apetraka. Ahena ny vola tokony aloha. Zany rehetrarehetra zany no mampiafina ny tavan'Andriamanitra amintsika, ary mahatonga antsika ho vonoana amin'ny boky ny fiainana. Fa amin'ity androany ity, aoka hibebaka, aoka hiverina amin'i Jesosy tsika, ary hiala amin'izany fahotana izany. Fa anafaka anao izy, analanao amin'izany izy. Raha ny olona mandeha amin'ny kolikoly, aza mandeha anao fa Jesosy ahita lalana foana amohananao. Raha ny olona mandeha amin'ny osoka sy hoe tsy maintsy hovaina io fa tsy tafavoaka ianao raha tsy zany io, aleo ny olona andeha amin'izany, fa makany amin'ny fahaverezana ny hafarana iny. Fa za tsy hanao an'izany, fa hitondra ny fiainana ny zavatra ataoko, manaiky an Jesosy na tsy ho vita ara dia tsy ho ataoko, fa aleoko masina, aleoko madio, aleoko amin'ny fahamarinana.
dia miaraka amin'i jesosy eny amin'nyrao lanitra toy izay havita ny zavatra rehetrarehetra ataoko eto kanefa rehefa tonga jesosy dia tsy ara-iakatra fa ho ariana amin'ny fahaverezana. Antso anao ty mandehana amin'ny fahamarinana, mandehana amin'ny tahotra an'Andriamanitra. Zay le tao amin'ny Malakia teo, ho an'izay matahotra an'Andriamanitra sy mihevitra ny anarany. Isaky ny anao zavatra ve anao mba mieritreritra hoe tiany Jesosy ve ty ataoko ty? Raha Jesosy ny teo amin'ny plasy nisy ahoana nataon Jesosy, mieritreritra an'izany ve tsika? Sa tsika manao zay ataontsika dia hoentintsika ao aoriana Jesosy? Tsy zany no izy, fa Jesosy manao zay ataony dia tsika manaraka azy ao aoriana. Zay no izy, zay no hoe mpanompony Jesosy. Ary ho amarininy Jesosy ianao. Andriamanitra ninitsy nijery ny andro ny tsy fahalalana, fa ankehitriny izy mandidy ny olona rehetra hibebaka. Mbola andro ny fibebahany zao, mbola andro ny fahasoavany zao. Na inona nataonao tsy nety, na inona zavatra tsy nety nataonao, hifony zany. Ary aza verenana tsony. Dia anome hery vao anao Jesosy, anokatra lalana vaovao anao Jesosy, anao pejy vaovao anao Jesosy miaraka aminy. Ary izy ny manoratra zay tiany soratana, ianao manaraka zay tiany atao. Zany nety miaraka amin'ny Jesosy ty, fa tsy atoko-pivavahana sy atoko-pinoana sy resaka koral sy asa fanompony, fa tena hoe miaraka amin'ny Jesosy fiainana isanandro sanandro. Fa tsy hoe alahady aho amin'ny Jesosy, alahady amin'ny vavaka, alahady amin'ny folo, dia ny alatsinainy ataoko indray ny kolokolo sy ny fitapitaka sy ny osika rehetrarehetra. Ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Dradradradrako zany, lazaiko zany. Ianao zay mpitondra fivavahana, aoka hitory an'izany ianao. Aoka tsy ho tambatambazana ny olona, aoka tsy afepenina ny olona, fa zay fahotana dia tenenao aminy fa tsy mety. Ianao tanora, ianao ray aman-dreny, manana an Jesosy any amin'izay misy ianao rehetrarehetra, na any an-tavamapy ianao, na any am-pomanam-bola ianao, na any Itosy ianao, na aiza ny misy ianao, mijoro fa mila anao Jesosy, mitsangana ho an Jesosy eto amin'ity fireneny ity. Fa raha tsy Jesosy manjaka eto, ho veritsika. Raha tsy Jesosy manjaka eto, tsy ho tafavoakitsika. Na hifidy an'iza, na hifidy an'iza, na hifidy an'iza. Raha tsy Jesosy le lohany, lay ambony zavatra rehetra, lay sitraky ny ray hitoerany fahafenona sy ny fahatsarana rehetra ny fiditsika, dia tsy ho tafavoaka isika. Fa rehefa Jesosy ny fidinao, dia voasoratra any an-danitra ny anaranao, voasoratra any boky ny fiainana ny anaranao. Ary zao mareta hatramin'ny farany. Fa hoy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Peterano hoe ny kisoa vavy avy misasany no miverina miosipotaka indray, ny alika no miverina amin'ny alohany indray. Ny miaraka amin'ny Jesosy tsy hoe vita batisa, na hoe mpandray ny fanasan'ny tompo, na hoe diakona, na hoe pastera, na mpiandry, na inona anarako, na inona anarako. Tsy izay ny zava-dehibe, fa za manana an Jesosy hatramin'ny farany. Za manana an Jesosy hatramin'ny farany. Za mitahiry ny fahadiovana hatramin'ny farany. Fa hoy Jesosy hoe zay maharesy dia soratako amin'ny boky fiainana ny anarany ary tsy alao intsony. Mety voasoratra ao fa mety azo fahafana ihany koa. Raha vao tsy mitoetra amin'ny fahamasinana antsika, raha vao tsy mitoetra amin'ny fahamarinana antsika, raha vao tsy mitoetra amin'ny fahatahorana an Jesosy, raha vao tsy mitoetra amin'ny fitiavana an Jesosy tsika, fa ny verin-dalana, dia io fahafana. Misy goma ny lanitra any, ana gomany io dia tsy ho voasoratra ao. Fitiavako anao ny hizarako anao aza. Manatona an Jesosy anie ianao, Jesosy ihany. Jesosy ihany. Dia hoy izy hoe ho avelako ny elony. Za tsy manameloka anao izy. Tahaka ilay vehivavy azo ola-tanana ny zangazanga. Lalàna, raha ny lalàny Mosesy dia ny vonoana toram-bato teo iny. Fa zay le fahasoavana, rehefa fahasoavana dia tsy vonoana iny, tsy toram-bato iny, satria Jesosy ilay mpanjaka. Tsara Jesosy. Miaro anao Jesosy. Mitahiry anao Jesosy. Momba anao Jesosy. Rehefa ianao manaiky eo atongany. Fa fifaliana nen'le vehivavy azo ola-tanana ny zangazanga rehefa voalaza hoe zako tsy manameloka anao hoe, fa amin'izao sisy zao aza manota intsony. Amin'ity androany ity koa mety nakasika anao zany teny zany. Ifony ny fahotana, ndana miafina any amin'ny efitrano any, mitomany any, ifony ny fahotana, fa Jesosy tsy manameloka anao. Fa avy eo aza toizana intsony ny fahotana. Fa misy matsy antsika mifona alahady dia averina indray latsinainy. Dia tonga indray ny alahady dia ifona dia averina indray latsinainy sy talata. Tsy izay le izy, fa fibebahana tanteraka. Za tsy manameloka anao izy Jesosy. Za tsy manameloka anao izy Jesosy. Fa amin'izao sisy izao aza manota intsony. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe miasa mitahotra sy ovitra tanteraka ny fanamasinana anareo. Ny fiangonana ho raisin'i Jesosy tsy fiangonana matimaty, tsy fiangonana malemilemy, tsy fiangonana potiky ny fahotana sy sasatra miarina dia mitsangana, miarina dia mitsangana, fa fiangonana mandresy ny fahotana, mandresy ny fahotana, fiangonana be voninahitra, manambara an Jesosy. Zany ny fiangonana. Kanefa ny fiangonantsika amin'izao fotoana matimaty, ao anatin'ny fahotana, malemilemy, tsy mitoetra tsara. Mahatonga an'izay dia ino? Fahotana ao anaty ao. Mahatonga an'izay dia tsisy fanetretena. Mahatonga an'izay dia tsy mitoetra ao amin'i Jesosy.
fa mitoera ao am Jesosy dia fiangonana be voninahitra tsy miketroketrona, fiangonana feno fitiavana, feno fifaliana, feno hery. Zany ny fiangonana Jesosy, ary fiangonana tsisy anarana io fa fiangonana dia an Jesosy. Isan'izany ve ianao manatona an Jesosy, miomana eo amin'Andriamanitra ao. Halleloia, ho an Jesosy ny voninahitra. Amen.